Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 30 aogositra 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 31 aogositra 2022 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy ny fitsioky ny rivotra avy atsimo ao amin'ny lakandrano Mozambika ny alarobia ho avy izao, ary hitondra alon-drano antonony na vaventy izany. Hahakasika ny morontsiraka atsimon'ny Nosy, eo anelanelan'i Morombe sy Vangaindrano izany ny vao maraina, ary hitatra miandalana any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsinanana ny alakamisy. Ny haavon'ny onja dia manodidina ny telo hatramin'ny enina metatra. Araho ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony, ary araho tsy tapaka ny fivoaran'ny toetry ny andro. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony avaratra. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,6 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy avaratra atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko arahan'orana tandrifin-drahona ny tolakandro any atsimon'i Vangaindrano. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, ho lalovan'orana tandrifin-drahona. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any amin'ny tendrony andrefana manomboka ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Hahery ny faran'ny fe-potoana ka hahatratra 3 hatramin'ny 3,3 metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsimo andrefana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahery ny faran'ny fe-potoana ka hahatratra 3,5 metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsimo andrefana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2,5 metatra amin'ny faran'ny fe-potoana. Hisy alon-drano avy atsimo. Cap Saint André hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap Tambre, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any Caf ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina. Haavon'ny onja latsaky ny 4,6 metatra.